Hisaotra Jesu Hisaotranao Hisaotra anao Hisaotra Tompo Hisaotra Jesu Luzay rehetra nataonao misaotra anao Tao iraitsika amin'ny fotsika rehetra Tompo misaotra anao Tompo misaotra anao ny fahasoavanao ny travona vaovao sanao tsara dianao zay rehetra nataonao tsy voatanisako famahy tonga misaotra anao zahay misaotra Jesu misaotra anao misaotra anao misaotra Jesu noho izay rehetra nataonao misaotra anao oh misaotra anao misaotra Jesu misaotra anao misaotra Jesu misaotra Jesu luzay rehetra sizay efana sizay mbola hoataonao misaotra ataontsika hivavaka ao anatin'ny feokirana mikavavaka amin'ny sora Sizayefana Rosambula Watonao Misaotra oh Deusay rehetra nataonao Sizayefana taonao Sizay mbola hoataonao misaotra anao Hallelujah Taontsika ity ankamafon'i Jesosy dia
manasantsika azo toerana tompoko azafady. Voninahitra ho an'i Jesosy nijoroako fahaolombeletsy zany resaka rabola tamin'ny herintaonako niasa dia avy eo niditra nianatra dia tsy maintsy hoe nijanona zany dia mi janvier zany nijanona dia alohan'izay nefa vidy zavatra dia lasa tsisy tsony zany volako dia zany hoe salaire mi janvier zany sisa versé tao anatin'ilay compte bancaire. Dia tena fotoana nianatra dia février amin'izay fin février dia examen dia nitadidiko hoe 50 000 ariary sisa vola tao anatin'ilay compte dia teo dia za hoe hoentina manao examen zany sisy ty vola ty zany dia tsisy tsony dia akatona le compte dia avy nivavaka teto amin'ny fanatrehana tamin'izay dia hiatrika examen herinandro dia nandeha naka an'ilay vola teny amin'ny gab dia tsy haiko izay nazana fa tsy fombako ilay mijery solda fa tamin'izay ohatran'ny hoe mba te hijery zany ilay hoe 00 kely mipoitra eo amin'ilay aniny hoe tsisy tsony eto dia jereko ilay izy tamin'izay efa azoko ilay vola dia jereko ilay vola izy tamin'izay dia ohatran'ny chiffre kely be dia be zany teo ilay izy dia intérieur voalohany ahoana raha zany ohatra mbola misy dia maika moa tamin'izay hoe ndao fa taraiky teo dia navelako tany ilay izy dia nataony examen dia vita dia nanomboka teo amin'izay odiko fana ilay izy dia ny olona ohatran'ny hoe efa zatra an'ilay zale niasa reny zany dia manany any hoe tena mba hivitana izao ana dia moko teo tao an-trano hoe voalohany taona moa dia efa ianareo ihany tsy dia misy vola dia za zany tsy te hanesy pression amin'ny ray aman-dreny ohatra hoe efa teo efa tsy naka dia izao dia hiverina angataka indray hoe ameo frais izao dia lasa makany agamba dia misotona vola dia misy vola voaka izy dia nanomboka février zany zay ny ohatr'izay 2025 dia février mars avril dia metsika izao dia efa tamin'ny zoma teo ko nakao dia zay vao tena hoe tsy isy vola tsony dia teo aloha zany nanao calcul be hoe sao dia ohatra nisy diso raha le vola nisaiko tamin'izany fa tena raha zay hoe nombre de fois nangalako vola zay tena tsy nakaramako ray volana raha mbola tsy ampy an'izany dia misaotra an'i Jesosy nampatsifony ilay izy tao anatin'ilay témoignage tamin'ny herinandro le olona le hoe netohan'ny olona ny écolage netohan'i Jesosy dia ohatran'ny tsaroko ilay izy dia izy alao mitoko vaombela satria tsy avako ilay sady tsy calcul mihitsy fa Jesosy ny tao ambadika. Alleluia. Tsy haiko hoe aiza ho aiza eto Antananarivo misy gab mamoaka billet de 2000 ariary na fa mamorona Andriamanitra mandroso tao. Alleluia. Mbola hijo témoignage koa fa misaotra Jesosy fa tonga soma tsara eto noho ny fitantanany ny joroko témoignage dia hoe rehefa miteny zavatra amintsika ny fanahy masina dia mila conscient tsika dia mila matadiditsika ny zavatra ambarany dia mila tsika maka précaution fa na mangataka amin'ny Jesosy koa atsika hoe inona ilay tiany fanahy masina tenena dia misy fotoana izy tsy miteny koa dia rehefa mitranga ilay izy dia anao vao mahita hoe misy tanan'Andriamanitra momba sy miaro anao amin'ny fotoana anankiray tena hoe anatina problème tsara mihitsy n'ilay izy no mitranga dia tonga dia problème misavovona be fa rehefa eo ny présencen'Andriamanitra mitsahatra ianao dia misy solution mipoitra tsy eritreretinao fa tonga dia ataon'Andriamanitra eo koa ny solution dia sady mahita fity no araka ny tenen'ny le taty kely teo hoe misy famatsian'Andriamanitra tsy eritreretinao mety tsika araka ny fijerin'olombelona dia hoe vitatreo zany tapitra ny contrat dia ahoana indray manaraka fa Andriamanitra efa mahafantatra ny programme manaraka eo ny eo dia tonga dia ao am-panamboarana ianao tonga dia misy miantso hoe andeha amin'izao indray dia misy famatsian'Andriamanitra foana na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona fa ny important dia hoe matsapitsika fa présent Andriamanitra mitsahatra tsika ao anatin'ilay izy dia miankina amin'ny tanteraka fotsiny dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany tompoko ho an'izay fitondra vavolombelona izay. Atsika teka mafy ho an'i Jesosy. Alleluia. Le témoignage voalohany 50 000 ariary ny tao
ny sotomony tamin'ny carte bancaire tamin'ny février hanao examen izy dia nanomboka tamin'ny février hatramin'ny mois de mai isaky ny 1000 vola dia maka foana zay no mahatonga ana amin'ny teny hoe tsisy gaby eto Antananarivo mamoaka billet de 2000 na 1000 ariary fa minimum 5000 ariary nefa ny nombre de fois angalany vola ao anatin'le gaby eritreto ataontsika hoe 5000 ariary zany impiry maka frais fa tsy ritra possible zany io tsy vitany saina fa Andriamanitra izy atao fotsiny zay mahafaly an'Andriamanitra dia aleo izy andendehany amin'izay tiany ihany amen efa teto amin'ity tsy hoe teto fa anisan'ny nataony koa compte négatif fa rehefa nijerena tsisy ny approvisionné fa tonga dia miverina zéro ny ala le négatif betabeta ao anatiny compte efa tsy ny approvisionné nandritra ny 7 ans nefa misy frais de tenue de compte mitomboka foana fa hoy izy Andriamanitra hoe tonjobily ty dia afa mafy ho an' Jesosy dia ny pasteur lova teo ataovy mahazo aina fotsiny Andriamanitra tsika tsy hoe andao hiditra ao amin'ny fanatrehany fa tsika miaraka amintsika isan'andro izy sady ao anatintsika izy tsika tsy hoe mivoaka ao amin'ny fanatrehany dia rehefa eto am-piangonana dia andao hiditra ao fa makaiza ianao rehefa tsy atao am-piangonana miala amin'ny fanatrehany ozy izy Jesosy ny raiko dia eto amiko mandrakariva tsy mandao ao irery izy satria za manao zay sitrany noho zany considéreo ny fanatrehany eo amin'ny fiainanao dia mahazo aina ny fiadanany amen ataontsika hitsangana isaorantsika Andriamanitra ny amin'ny fanomezany antsika ny fanahany mampafantatra antsika ny sitrapony izy mba ahafahantsika mandeha isan'andro mifanaraka amin'izay ao am-pony ka mahatonga ny fanatrehany mahazo aina eto amintsika tsirairay avy dia isaory izy fa dia rao fotsiny izy Andriamanitra izy aoka izy ianao zay sitrany eo amin'ny fiainanao asandrato ny tananao dia rao izy ankalazao Israely amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao noho ny amin'ny fanatrehanao misaotra noho ny amin'ny fananao masina zay miaraka aminay misaotra noho ny amin'ny teny zay omenao anay isan'andro misaotra Jesosy fa amin'ny alalan'ireny zay no miaraka aminao manitsy ny fiainanay tonga ny fanatrehanao mahazo aina isan'andro miaraka aminay misaotra noho ny amin'ny teny zay apetraka ao ato anatin'ny fonay amin'ny alalan'ny fananao masina mba tsy atonga anay anao tsinitsinina n'izany fa anome lanjany zany atonga ny fanatrehanao mahazo aina foana Jesosy isan'andro ary misaotra fa Andriamanitra ianao manao zay tianao ianao eto amin'ny fiainanay tsirairay avy tsy anjaranay no mikajy hoe ahoana ny natonga an'izany ka ataonay ho formule zany mba hitrangan'izany eto amin'ny fiainanay fa tompo ianao mpanjaka ianao tompony tompo sady mpanjaka mpanjaka ianao ny tompo ny fiainanay Jesosy misandrata mandrakariva omena voninahitra ny anaranao fa zavatra tsy vitany izy zany fa enao irery any misandrata ray amin'ny anaran'i Jesosy tsika rehetra hiarahanao hoe amen amin'ny hafa mafy ho an' Jesosy Alléluia miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo tonga sondray eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tena akaikinao tonga soa ianao hoe tonga eo pastera rapitso hoe Alléluia mbola no hivavaka isika angataka amin'Andriamanitra mba ho tafiditra ao amin'izay tian'Andriamanitra hidirana androany zany tsy le hoe tongava aminao raka izay inonao fa androany Andriamanitra mitantana anao hoe eto mitoetra fa eto ny tiako ahitana anao tsangan'ny tananao sakafo ny tompony fonao tenen'Andriamanitra hoe ampianaro aho mba ho tarianao tsy voatery ao amin'izay programa iomanako sy andrasako fa ao amin'izay tianao hitondrana amanokana voafetra eo amin'ny tsara ny faniriako ho aho fa misy ny tsara lavitra avy aminao no maninao ho aho ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ndrehetra izay eto amin'ny fanatrehanao ny asaribidin'izao fotoana izao dia satria eto ianao ny asaribidin'ny fivoriana dia satria misy taontsika rehefa tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia ny any anatin'ny fotsika dia hoe ty zavatra ty ho resahako amin'i Jesosy satria fanta fa eo amin'ny fanatrehanao tsy ratsy izay fanirianao izay fa androany Andriamanitra mitarika atsika
ary nitariny antsika amin'ity takarivo ity dia ny hoe isaory fotsinoany izy. Ny fotoanandro ny ariva zany tsy fotoam-pangatahana, tsy fotoam-pitarainana, tsy fotoam-pisentona, tsy fotoam-piananana, fa fotoam-pisaorana. Ko ho faly amin'ity takarivo ity hiaraka antsika miaraka amin'ny fitarihan'ny fanahy ao anaty lohahevitra nampitondrany ny lohateny hoe isaotra azy fotsiny aho. Mahazoterina vetivety. Salamo 114 zao no ambarany teny amin'ny anaran'i Jesosy. Midiry eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akianjany amin'ny fiderana. Misaora azy mankalaza ny anarany. Androany ariva zany zao samy manana ny manjo atsika isika tsiraray avy ireo. Fa ny zavatra tian'Andriamanitra hore sy hita avy ao anatin'ny fonao sy feno ao anatin'ny fisaintsainanao dia fisaorana azy. Mety tsy zay ny programa masaka tao anatin'ny fotsika nyaingy avy tany amin'ny tokantrantsika tsiraray avy, fa zay ny programa tian'Andriamanitra iainana miaraka aminao dia ianao tonga eo atongony isaotra azy. Nazarany tsy nieritrerity ny isaotra, fa misy programa koa reto zao ny zavatra hitranga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fotsy Andriamanitra ho amin'ny fotoanandro ny ariva aza mifantoka any amin'ny zavatra hitranga, misaora an'Andriamanitra. Ozy izy le Salamo 114 araka ny dika teny fototra. Midiry eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akianjany amin'ny fiderana. Aoka ho feno fisaorana azy isika mankalaza ny anarany. Avy amin'ny fisaorana noho ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra ny mahatafiditra atsika ao amin'ny fisaorana an'Andriamanitra. Ozy izy le teny midiry eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana no le vavahady misokatra avelany idiranao dia misaora, fa avy eo atao feno fisaorana azy ny fonao satria mihitanao ny zavatra nataony. Inona ny zavatra nolazain'i Jesosy? Tsy ela be eto fa mbola hitoytsika ao anatina fisaorana rehefa avy eo, ary anararoatra n'izany fotoana izany mba havita lisitra kely ianao anatin'ny fonao ao ny amin'izay tokony hisaoranao azy. Zaho aloha mahita fa matolo Andriamanitra miteny hoe isaory fotsiny misy isaorana tsy vita zany tany. Mety zarery zany natsapan'izay. Sa ianao ihany koa minao fa matotsika reto ny voriny eto dia Andriamanitra mahita hoe ohatra maivamaivana le fisaorana tato ato dia sokafan'le fotoana amenotsika zay verina fa banga mba ho feno zay andrasan'Andriamanitra avy aminao. Teneno akaikinao misy zavatra andrasanao avy amin'Andriamanitra hoe fa ty androany ty hoe zavatra andrasan'Andriamanitra avy aminao hoe. Jaona toko 9:1-10 zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nandray ny mofo Jesosy ary rehefa nisaotra dia nizary izany tamin'izay nipetraka hihinana izy ary niazan-drano koa arak'izay nilainy. Rehefa hiatrika ny fampisakafoanana sy ny famokisana ny vahoaka ny tompo dia nandray izay nisy. Tiako voarainao tsara le terma nandray izay nisy, tsy nitady izay tsy nisy, fa nahay nijery izay nisy ary tsy nanaiky ho ampahoriana izay tsy misy. Dia nisaoran'i Jesosy le nisy teo an-tanany. Zay le tian'Andriamanitra ho fenotsika reto amin'ity takarivo ity. Mety efa nisy teny fikasana voaraintsika, mety misy teny fampanantenana namelombelona ny anatsika ny amin'ny zavatra ho ataon'Andriamanitra amin'ity taona ity. Mety efa nanao amen ianao hoe Andriamanitra meno ny banga, fa ny androany tsy le banga ho fenono fa le akoatran'le banga tokony isaorana. Raha manana nify roa ianao ambavanao dia ny faminaniana amin'ny teny fa ameno ny banga ny tompo. Aza mifantoka any amin'le be dia be ho avy fa isaory le anankiroa mbola ao. Hitanareo ve le zavatra tian'Andriamanitra hoeno amin'ity takarivo ity? Tsy ianao hanonofy hoe reto ny zavatra hitranga, fa ianao nokatra ny fonao hoe reto ny zavatra efa nataony. Averiko indray, tsy haiko hoe maninona Andriamanitra ny nanaingy an'ity fotoam-pisaorana ity androany ariva,
fa anisan'ny tsikary dia zao rehefa hitan'Andriamanitra fa misy zavatra tsy ampy dia teneniny sy ampanaoviny le izy. Ka za mahita fa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy ireo tsy hoe tsy nisaotritsika, tena misaotritsika ary mangataka amin'Andriamanitra mba hanana fiaina mpisaorana, fa Andriamanitra isaorana mihitsy ny mampatsiaro anao hoe hoento le fisaorana, fenoy le fisaorana. Raha mareo marika nareo isaky ny fotoana zoma arivo etsika vao manomboka dia efa misaotra, ny salamo dia efa misy fisaorana, ny vavaka dia efa misy fisaorana, ao anatin'ny répertoire misy hira 5 ao ny anankiray efa fisaorana, fa le androany izy Andriamanitra atao fisaorana daholo vao manomboka ka hatrany amin'ny farany. Tena kaikinao fa manina izy miteny an'izany hoe satria misy zavatra hitany ao hoe dia misy zavatra azonao atao hoe atsangano ny tanan'izay olona maheno tsara ny zavatra sain'Andriamanitra atao amin'ity takarivo ity. Tsy habetsahan'ny olona hisaotra fa ny fahabetsahan'ny fisaorana isan'olona. Fenoy tsara ny fisaoranao amin'ity fotoana andro ny hariva iarahantsika amin'ny tompo ity. Nandray izay nisy Jesosy dia nisaotra sy nitsodrano izany. Ry havana malala isany amin'ny Kristy Jesosy, mila misaotra tsika ny amin'izay misy eo amin'ny fiainantsika androany. Tena kaikinao mila manokana fotoana ianao hoe ohatr'ilay androany zay ataontsika izao hoe isaoranao an'Andriamanitra hoe ny amin'izay misy eo amin'ny fiainanao hoe hamaivan'ny olona ny mofo vitsy sy ny hazan-drano vitsy, fa ny olona ny